Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady fahasivin'ny volana oktobra 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy fahafolon'ny volana oktobra 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny any an-dranomasina amorontsiraka manodidina an'i Madagasikara, tsy misy ny filazana mahakasika ny alin-drano fa tokony hitandrina hatrany tsika na izany ary amin'ny fampiasana ny ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, Anorana andrahona mitsitokotoko mety arahan'ora tandrifin-drahona mahalana ny vao maraina ho maina kosa ny ankoatr'izay. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 ka hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Cap Est hatramin'ny Mahanoro, an'ora tandrifin-drahona mahalana any avaratr'i Sainte Marie ny maraina, ho maina ny andro any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, Haavon'ny onja, 1.5 ka hatramin'ny 2.3 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Farafangana ary hananika hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolaniaro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1.3 ka hatramin'ny 2 metatra, Hahatratra 2.5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro, An'Onjabe na Ahery ny ranomasina, avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro, hiovaova ny fitsoky ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny tolakandro ary ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 1.5 ka hatramin'ny 2.4 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, Andrano sy tokotokona hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, Adinimpanonja na Anonjabe ny ranomasina, avy ny onja, aotra faingo valo ka hatramin'ny iray faingo efatra metatra. Cap Saint André ka hatrany Analalava, Andrano sy tokotokona hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Mahajanga ary 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Analalava. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, Andrahona sy tokotokona hibaliaka ny masoandro fa hisy tandrifin-drahona kosa any atsimon'ny Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadin'ny mpanonja ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny iray metatra.